bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Jite. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair, stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny Jite. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Miavaka foana miaraka amin'ny chin-chin vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chin-chin, fonosana vaovao manolotra anao ny Jite. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alatsinainy fa valin'ny volana Octobre taona 2024 tompoko lasy tompoko vavy tonga soeto amin'ny Jite anao asaina araka izany hatramin'ny farany ireto ny lohateny. Teto Antananarivo teny Antanikatsaka no nisatara ny kandida laharana 12 eratsonary mampianina ny fampelezan-kevitra ho an'ny androany. Tsy azon'ireo préfet, lehibe an'ny district, lehibe an'ny boriboritany, lehibe an'ny fokotany sy ireo mpiasam-panjakana ny mandray anjara amin'ny fampelezan-kevitra. Nanambara ny ACM fa tsy marina ny filazana fa misy ny faniliana kandida noho ny angidim-by tsy misoratra amin'ny olon-tsotra fa amin'ny orinasa Sky Service. Tsy mbola fantatra mazava hatreto ny antony nahatonga ilay polisy ny tifitena teny tsara honenana. Fifidianana filoham-pirenena ny Brésil nitarika amin'ireo kandida nifaninana i Jair Bolsonaro izay nahazo 70 isanjato ny vatony mpividy. Asana mpanazana arsika tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny Jite hatramin'ny farany. Jite izay eto am-piandohana no anaovana fanambarana fa misokatra ho an'ny kandida rehetra mirotsaka ho fidiana filoham-pirenena satria nanokana fotoana ho amin'izay fanaovana fampelezan-kevitra izay ny eto amin'ny Jite sy Jumina ho arahantsika orin'ny vaovao ny fandaram-potoana aloha ho an'ny androany. Izy mahakasika izay fa fitsokafan'ny fampelezan-kevitra izay ihany koa nanomboana ny vaovao anatin'ny alahona. Paperline, le choix de votre succès. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Teny Antanikatsaka itosy izany hoe teto Antananarivo no nanomboa ny kandida laharana 12 eratsonary mampianina ny fampelezan-kevitra. Vahoaka sy kandida mifampatoky araka ny oam-pitenenantsika malagasy hoe mpirahalahy mianala ka izy tokoka ry izao tokony no niara-nanomboka ny fiatrehana ny fotoanan'ny fampelezan-kevitra teny Antanikatsaka androany raha tamin'ny 12 sasany atoandro ny fotoanan'ny fanomezan'ny kandida numéro 12 eratsonary mampianina tamin'ireo vahoaka n'Antananarivo androany dia tamin'ny 7 maraina dia efa tomefy olona ny lalana mihazo an'Antanikatsaka vahoaka ngetaeta fampandrosoana maharitra izay te iona te hitafa ary te aneo ny fankasitrahan'izy ireo ny asa mpampandrosoana izay efa natomboky ny kandida numéro 12 nataony tao anatin'ny 7 taona sy 9 volana nitondran'ny firenena.
Mambahoaka ny candidat numéro 12 Erajoana Ramampianina. Tsy nitambazana vola sanatria fa nasesiky ny fitiavana sy ny fofen'ny fankasitrahana ireo vahoaka n'Antananarivo androany. Ny fanitsakitro hiditra tao amin'ny kianja malalaka Ataninkatsaka. Te hiaona, te hitafa, te aneo ny fankasitrahan'izy ireo ny asam-pampandrosoana izay efa natomboky ny candidat numéro 12 tao anatin'ireo efa taona sy 9 volana nitondrany ny firenena. Olona tokisana ary olona azo atokisana ny candidat Erajoana Ramampianina hoy izy ireo satria tsy namitaka ny vahoaka fa niezaka ny nanarina ny fari-piainan'ny vahoaka izay nilomano tao anatin'ny fahantrana lalina efa ho 10 taona. Ny filoha Erajoana Ramampianina irery ihany no filoham-pirenena na nan-devitra nampirina ny ambo politika ary tsy nijery ny tombotsoany manokana fa nanao laharapahamehana ny tombotsoa ambony ny vahoaka sy ny firenena. Rary ny araka izany raha miandrandra azy ho filoham-pirenena indray mandritra ny 5 taona manaraka ny vahoaka malagasy. Za zany tena fafinaretako nijery amin'ny filoham-pirenena mba eo amin'le mba hoe mba navitra amin'ny firenena indray amin'le tafarina be. Mbola anohana hatramin'ny farany amin'ny filoham-pirenena antsika zany hatramin'ny farany. Za zany dia ny manohana ny Erajoana Ramampianina satria maro ny zavatra vitany teo amin'ny fiainam-bahoaka. Za zany tena makafy be any Erajoana Ramampianina dia izay mahatonga natoky eto mpakafy zany ao anatin'ny numéro 12 makafy any numéro 12 zany dia tsy miala amin'ny numéro 12 fa maka anazy foana hatramin'ny farany manohana anazy hatramin'ny farany. Manohana ny candidat Erajoana Ramampianina numéro 12 ihany antsika io. Zava-bita zao dia fanokanana ny lalana RNF teny Toliara fikitsanana tao Fianaratsoa ho an'ny tanora izay mahafinaritra. Manohana ny président Erajoana Ramampianina manampy amin'ny mahantra, manampy amin'ny fampianarana. Izay ny antony mandanako aty. Zavatra vitany teo amin'ny faritra misy anay zany dia nafinaritra anay ny école, ny lalana. Za dia anohana numéro 12 hatramin'ny farany fa faritra misy anay zany dia hitanay fa niova hatramin'ny tondrany. Zay zany tsy miala aminazy, izy nitohana anay ary izy koa ny tianay dia zay tsy miala aminazy. Fanajana ny lalàna ary fanoherana ny kolokolo no fitaovana enti miatrika ny fampielezan-kevitra ho ny candidat numéro 12 satria fandresena madio sy mangarahara ny tanjona. Izy irery tokoa mantsy no hany tsy mitompo teny fantatra amin'ny fihazoazoana ny amin'ny hoe premier tour de vita. Ny an'ny filoha Erajoana Ramampianina dia any vahoaka malagasy ny fandresena fa tsy azo velively akory. Ny vahoaka mandresy amin'ny alalan'ny fifidianana dia mandresy ny fahantrana, mandresy ny dedikady ratsy amin'ny tehana ny firenena. Mahita ny afidiantsika, mahita ny amaroantsika tahaka izao, tompy kilasy tompy vavy dia sahako milaza sady fiampam-pandresy isika. Jerekely ny tableau izy ny teo, jerekely ny tableau, jerekely ny tableau, jerekely ny tableau. Rehefa jerenao ny tableau dia tableau ny mpandresy ny tompoko le numéro 12. Asa matahotra ianao, asa mety ho fendrifendrona ianao, asa mety ho ampiororona ianao, asa mety ho vidiana vola ianao fa ny antsika ny fandresena madio tompokilasy tovavy. Isika rehetra miaraka zany ny ilaina ampandrosoana amin'ny firenena tompokilasy tovavy ka na tanora ianao, na mpamboly ianao, na vehivavy ianao, niza ianao, ilaika ianao, ifanometanana le 12 anina antsika tompokilasy tovavy. Ny asa vita hatrany no ifampitsarana ho hiatrany candidat numéro 12 Erajoana Ramampianina ary ny vahoaka izay handatsabato no mpitsara. Tsy entina izahozahoana toy ny fanao ny candidat sasany izay efa nitondra ny firenena tany aloha tany ny zava-bita satria tsy ho an'ny tena mahafiloam-pirenena no antony nametrahany izany fa ho reharehan'ny firenena, ho reharehan'ny vahoaka ary ho lovay ny taranaka izay ho avy n'ity firenentsika ity. Ireny zava-bita ny fony nitondran'ny firenena ireny raha teo no maneho sy manam-pirofo fa tsy mpanome toko fitaka na mpanao kobakambava akory ny candidat numéro 12 Erajoana Ramampianina fa izay teny omeny dia tanterahana.
azo antoka fa ho tafarina tanteraka fa tsy amin'ny ampahany intsony Madagasikara ato anatin'ny 5 taona ho avy raha toa ka olom-pirenena mendrika sy feno fahendrena tahaka ny kandida Erajanarmampianina no hannohy ny asa ampisandratra ny Madagasikara izay efa natombony 4 taona lazay. Betsaka ny zavatra vitatsika, betsaka ny tena nototototra andreny, tsy anjarako ny teny andreny hatramin'izay, tsy anjaratsika fa anjaranareo kosa, anjarany vahoaka any amin'ny faritra, any amin'ny fokontany, any amin'ny commune, any amin'ny distrika no mahita sy mijery sy mahafantatra fa navitatsika tompoklasy tompavy. Ary navitatsika teo amin'ny lasa mbola maika eo noho izany no ataotsika eo amin'ny avy tompoklasy tompavy. Anisan'ny zavatra lehibe anankiray izay ny mason'ny filoham-pirenena teo am-perinasa ny mitodika ny vahoaka maro anisa, nitodika any amin'ny kantsa, nitodika any amin'ny mpamokatra. Ary androany dia milaza aminao fa rehefa jerena ny fitombony vokatra vary dia sahako ny milaza fa ao anatin'ny 5 taona ho avy mba tsy ilazako hoe ao anatin'ny 2 taona dia mitratratsika ny fahavitantena ara-tsakafo tompoklasy tompokavy. Raha tamin'ny 1 rasy sasany atoandro no fotoanan'ny fanomezan'ny kandida numéro 12 Erajanarmampianina tamin'ireo vahoaka n'Antananarivo androany dia tamin'ny 7 maraina dia efa tomefy olona ny arabe mihazo anatanikatsaka. Tsindrin-dona sy efa somebiseby teona tamin'ny kandida ny vahoaka n'Antananarivo renivohitra androany. Vahoaka sy kandida mifampatoky araka ny oam-pitenenantsika malagasy hoe mpirahalahy mianala ka izy tokoko ary izao tokony, izay no niara nanomboka ny fiatrehana ny fotoana ny fampelezan-kevitra teto Antanikatsaka androany. Mbola hijanona eny Antanikatsaka ihany isika ao anatin'ny vaovao manaraka efa fantatra ny mpandresy ireo solombavamboaka tonga notrina ny kandida larina 12 Erajanarmampianina. Nampivarahontsana ny abetsaky ny olona teny amin'ny tany malalaka Antanikatsaka androany. Fandresena no nandikan'ireo olona natrika izany proof fa mambahoaka ny kandida Erajanarmampianina satria navita betsaka teto amin'ny firenena teo amin'ny lafiny rehetra. Fikambanana maro ihany koa no resy lahatra tsy ampiambambana famanoana ny kandida numéro 12 hatramin'ny farany. Fanohanana zava-bita ny kandida numéro 12 Erajanarmampianina no nibaiko ireto fikambanana ireto ho an'ny kianja malalaka Antanikatsaka. Tsy iraina roa fa tanora marobe ny resy lahatra amin'ny fampandrosoana nentiny teto amin'ny firenena. Tsy adin'izy ireo ny tantara izay namotika sy nandetika ny malagasy rehetra tao anaty fahantrana lalina, tao anaty trosa miopapana sy ireo takahitra maro tsy voatanisa. Ny kandida Erajanarmampianina izay hany nanarina ny firenena sy namerina ny fahatokisan'izao tontolo izao any Madagasikara. Mandaro aminay ampy hitsarany vahoaka malagasy azy. Dia miantso zay noho izany vahoaka malagasy ireo namana marobe manerana Madagasikara fantatsika ny zavatra lalovana teto amin'ny firenena. Na nitondra ary izy na tena voalany tamin'ny fomba ara-demokratika ary izy ny taona 2024 mbola nanahirana be ny resaka politika teto Madagasikara kanefa navita kosa izy natramina famerenana ny famatsim-bola avy any ivelany ary. Fikambanana manao asa soa zay mahasosialy anay. Zay le miaro ny fiainam-bahoaka zay ny fiarovana ny fiainam-bahoaka voalohany indrindra zay natongana anay nindrotsaka nanohatra ny fanonganam-panjakana nataon'ny Rajoelina satria vokatra zay ne fanonganam-panjakana zany tsisy mandeha ny fiainan'ny firenena dia tsy mandeha ny fiainan'ny vahoaka zany. Ankoatra ny vahoaka izay tonga teto Antanikatsaka olom-boafidy maro ihany koa no nanatrika ny androany mba hampitanteraka Antananarivo ity solombavambahoaka ity. Porofoin'ny olona marobe fa liana fampandrosoana izy ireo ka ny kandida Erajanarmampianina ihany no afaka hitondra izany.
midika fandraisena sao fandraisena mponina Antananarivo zany a mila fampandrosoana mila fitonina mila fihavanana zay ka barin'ny président teo hoe sy nampikatapana politika izy a ary sy nakanavaka fa dia niaraka amin'ny malagasy manontolo niarana asa tao ka zay dia miteny amin'ireo fa mandresy numéro 12 ho an'ity solombavam-bahoaka ity kosa dia manim-bahoaka ny candidat numéro 12 Erajoanary Mampianina satria namela zavatra mivaingana olo vainy taranaka faramandimby nametraka fampandrosoana ara-toe-karena sy ara-tsosialy mipaka amin'ny isam-batan'olona. Io zany mana-porofo fa mbola akasitrahany voaka ny maminy voaka ny candidat numéro 12 Erajoanary Mampianina. Tiany vahoaka izy ary tonga marobe ny olona ary tsy omby mihitsy ny atao anatiny na ny velany feno tanteraka mihitsy ka noho izany dia angatamin'Andriamanitra mba ho lany soamatsara izy fa ny vahoaka dia makasitraka azy amin'ny zava-bitany ny zavatra nataony teto amin'ity firenena ty. Roso hatrany ny dia mampanantena fiovana hatrany ny candidat numéro 12 amin'ny 5 taona ho avy toy izana ny asa efa natomboka fotodrafitrasa vaovao hafa no hatsangana ho an'ny malagasy tsy ankanavaka manerana ny faritra 2020 voaresaka amin'izany ny lalana ny toeram-pitsaboana ny sekoly ny fanangana orinasa ho an'ny tanora ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana sy ireo maro tsy voatanisa. ajanontsika hatreo mahakasika ny vaovao iny aoriny logitentsika manaraka ny vaovao ny fampielezan-kevitra izay misokatra ho an'ny candidat rehetra mirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena raha toka lina amin'izany nareo dia afaka manantona ity amin'ny fibeterana Jumina ety Akorondrano aoriny dokam-barotranatsika manaraka vaovao mikasika ny fifidianana. Vao manodidina ny fifidianana sy ireo vaovao maro samihafa no arahano indray manomboka eto misokatra androany ny fampielezan-kevitra fotoana ihany koa izay nampatseva ny tenue ministera ny atitany ny lalàna ifezany izany. Tsy azon'ireo préfet lehibe ny district lehibe ny boriboritany rehetra ny lehibe ny fokontany ary ireo mpiasam-panjakana ary ny mandray anjara amin'ny fampielezan-kevitra mahavoasazy ny fandikana izany mitatotra ireo tsara ho fantatra mikasika izay i Miora Miarinjatofo sy Antsarakotono Raindry. Nanomboka androany 9 Octobre tamin'ny 7 tora maraina ny fampielezan-kevitra amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena. Fiodinana voalohany izay atao ny 7 Novambra ho avy izao. Ifarany alatsinainy 5 Novambra amin'ny sasakalina raha toka ny 9 Novambra no fotoana isentoana indray andro alohan'ny fifidianana. Azo toerana manokana mirefirefa 20 metatra indroa ny kandidat tsirairay eny amin'ny toerana rehetra natokana amin'izany. Voarara ny fametahana afisy eny amin'ny rindrin'ny tranom-panjakana, ny toeram-pivavahana eny amin'ny toerana manan-tantara sy vakoka. Voarara ihany koa ny manisy famantarana kandidat amin'ny etam-barotra ary voarara ny fametahana afisy eny amin'ny panneau publicitaire. Nampatsiahy ireo andraikitry ny tompona andraikitra ifotony ihany koa ny ministerany atitany sy ny fitsinjaram-pahefana androany. Nambaran'ny ministra fa tsy tokony andany na amin'ny kandidat iza na iza ny mpiasam-panjakana rehetra. Na préfet izy, na lehibe ny district, na lehibe ny boriboritany, na ihany koa lehibe ny fokontany. Ao anatin'ny lalam-pandroenana dia efa misy an'izany. Tsy maintsy ajaina ny tsy fitongilanana ny atsy na ny aroa. Ny fitantanandraram-panjakana naiza dia tsy maintsy manaja an'izany. Manaraka izany, fantatsika tsara ny statut général des fonctionnaires Saint-Amphé akapobeany ny mpiasam-panjakana rehetra dia manipika tsara an'izany ihany koa. Mikasika ny filaminam-bahoaka indray dia tompon'andraikitra voalohany ireo vondrom-bahoaka paritra itsinjaram-pahefana. Ny famoriam-bahoaka dia tokony hisy fangatahana any amin'ireo tompon'andraikitra ao an-toerana 27 ora mialohan'ny hetsika. Jerena ao anatin'izay ihany koa hoe tsy manohitona ny filaminam-bahoaka ve ny hetsika ataon'ireo kandidat. Ny andraikitra voalohany ho ato dia niresaka fitandrona ny filaminana any amin'ireny fari-piadidiana tsirairay an'ireny solon-tena-mpanjakana ireny. Tsy maintsy isy, mety isy ny fanaovany zareo cortège, fandehanana an-dalabe sy ny sisa. Ireny koa dia misy anjara andraikitry ny solon-tena-mpanjakana zany. Tsy ahivina fahalamany 20 tapitrisa ariary hatramin'ny 50 tapitrisa ariary ny sazy miandry ireo mpiasam-panjakana sy tompona andraikimpanjakana mandika izany lalàna izany. Amin'ny fitaovana ampiasaina ihany koa ny fiaramanidina ny helikoptera izay nahaberesaka tao.
azo alalana avokoa ny fangatahana mpiditra angidimby valo vaovao anampy ireo telo efa ampiasain'ny ska service amin'izao fotoana izao raha nambarany tompona andraikitry ny ACM. Tsy marina ihany koa izy ireo ny filazana fa misy ny faniliana kandida noho ny angidimby tsy misoratra amin'ny olon-tsotra fa amin'ny orinasa ska service. Lavin'ny sampandrara misana ny fitaterana nabakabaka na ny ACM ny filazana fa no amafisin'izy ireo ny fepetra amin'ny fampidirana angidimby eto amintsika. Ato anatin'ny fifidianana dia nambaran'ny tale jeneralin'ny sampandrara fa noezahana ny kena avokoa ny fangatahana voaray. No amafisiny tamin'izany fa tsy misy ny fanavakavahana ataon'izy ireo fa omena malalaka ny taratasy fampidirana ireo angidimby miisa valo rehefa mazava ny antota taratasy avy any amin'ny orinasa Sky Service izay misahana ny taratasin'izy ireny eto amintsika. Aminay satria misy resaka be mantsy hoe ny groupe politique en parti politique intel tsy favorisena ny sasany favorisena sisy dossier tonga eto aminay tompoko des dossiers alefa na compagnie aérienne ary amin'izao fotoana izao raha resaka hélicoptère dia Sky Service compagnie gasy io basé ao Antananarivo io compagnie io no manana le alalana ampidi d'hélicoptère amin'izao fotoana izao satria izy manana le qualification ahafahana manao an'izany dia rehefa tonga ty aminay le dossier tsy fantatray mihitsy hoe dossier an'izy io fa dia immatriculation fotsiny ZS RDD. Amin'izao fotoana izao nambaran'ireo teknisianina eo anivon'ny ACM ihany koa fa fitrandrahana manokana sy tsy miankina no nangatahany Sky Service fa tsy fangatahana hitrandraka karabarotra. Antomy manatara ny famoahana ny alalana noho izay indrindra no nisiny ny karazana tsindry avy amin'ny fiadidinan'ny primature ho an'ny ACM ny zoma lasa teo mba hanomezana alalana andreo angidimby valo. Ampiditra hélicoptère aminay zany dia ndraisinay daholo le dossier rehetra sy dossier Sky Service daholo rao zany hoe omena daholo ireto rehetrareto dia ahoana ny fiantraika an'izany. No marinana nandritry ny fihaonana ihany koa fa ny volana aogositra sy septambra avokoa vao naharaisana fangatahana ireo angidimby valo. Itsikirana nefa dia 2 volana ny voalazan'ny lalàna ijerena ny antota taratasy fangatahana mialohan'ny hanomezana ny taratasy fahazon-dalana. Eo amin'ny pejy mahakasika an'izay ihany fa mahakasika ihany koa ny toe-karena ivondron'ireo manam-pahaizana manokana momba ny fiariana sy ny mipahay toe-karena ny crème namolavola boky izy mandrafitra ny vahaolana hafa Madagasikara mandroso amin'ny lafiny ara-toe-karena izy ireo tao anatin'ny herintaona. Hitao anatin'izay boky izay ireo volavolankevitra ara-toe-karena miainga tamin'ny lesika nisy teto amin'ny firenena nandritra ny 5 taona lasa. Ny fahaleovantena ara-bola tokony hananan'ny Madagasikara, ny lafin'ny indostria sy ny agribusiness, ny resaka fitrandrahana ny arenan-kibon'ny tany eto amintsika ary ny ZES ireo no misongadina ao anatin'ny boky vaovao navoakan'ny crème entina pandrosoana ny Madagasikara. Mamintina izany amintsika kosa i Miora Miarazatovo sy Antsara Kotonorainy. Kiondalina iray indray no diavin'ny firenena malagasy ankehitriny hiatrehana ny fampielezan-kevitra hisafidianana izay ho mpitondra ny firenena mandritra ny 5 taona ho avy. Fotoana ihany koa ny safidianan'ny crème na ny fikambanana hivondronan'ireo mpahay toe-karena amoahana ny volavolan-kevitra izy ireo izay entina hampandroso an'i Madagasikara amin'ny lafiny toe-karena. Izy ireo izay nilaza fa tsy manohana kandida fa kosa misokatra amin'ireo kandida miisa 430 izay maniry ny ahafantatra ny momba ny ity vokatry ny fikaonan-doha tamin'ny zakabe ara-ekônomika ity. Tsy manahaka anandreo tetikasareo kandida ireo zany ity zavatra ataony ity fa vao maika raha manampitosika amin'ny mba hisiny fanatahaterana tokoa ny zavatra izay ataony izay kandida rehetra tonga hipetraka eo. Mifototra amin'ny loha hevitra 10 ity boky ity, isan'izany ny hoe tokony aleo tena araboly Madagasikara ka tsy iankina amin'ny anivelany intsony. Tokony trandrahana ihany koa ny lafiny indostria eto amintsika ahafahana mamorona asa sy mampiasa ny vita malagasy. Potentialité eo amin'ny resaka fambolena sy fiompiana zay ary manana tany mitadasika tsika hoentintsika mampiroborobo amin'izany sehatra izany
dia hitantsika ao anatin'izay ihany koa hoe inona avy ireo fepetra tokony arahana mba hatongavana amin'izany hoe agribusiness zany. Miantso ny rehetra amin'ny fitoniana ihany koa ny crème mandritra izao fampielezan-kevitra izao sy ny fifidianana ho avy ary mandritra ny fifamindra-pahefana. Ny vaovao an'ny trangam-piarahamonina kosa polisy iray no voalaza fa nitify tena tao an-tranony teny tsara honenina ao Maleriva. Tsy fantatra mazavatra eto ny anton'izay saingy disadisa teo amin'ny sy ny vadiny no nitarika ny loza teny antoerana ary mitatitra ny antsiprian'izay koa sy Pierzina Razafindramanana sy Zora Andretsalamina. Nipoaka ny basy tety tsara honenana omaly tokony ho tamin'ny 9 sasany ariva. Polisy iray no voalaza ho nitify tena tao an-tranony. Avy nitsangajangana niaraka tamin'ny vady aman-janany izy ary tahorin'izay no nitrangany loza raha ny fanazavany ny mpiray-tanàna. Dia izay moa nanasa vileleny entina aventana Tsimbazaza dia ozy amin'izay izay rehetrarehetra teo nifampisangisangy hoe sasana malakilaky ny vilia fa sao dia tonga zareo ilay zavatra mbola tsy madio. Avy dia nirefatra be tamin'ny moto amin'izay izy dia nidona teo dia nilefa amin'izay re zareo mpanasa vilia teo dia nilavoina izy nianjera izany izy dia nitsangana teo amin'izay dia mbola nandeha nitorina aty izy dia rehefa eo amin'izay izy nanapoaka basy. Tsy nisy ny fifamaliana teo amin'izy mivady tamin'ny fotoana io araka ny voalaza hatrany saingy voalaza ho nandray zava-pisotro nisy alkôly tompokilà. Dia ny vadiny miogaoga eraky ny tokotany iny dia izay ny olona voataitra hoe misy maty ao misy voatifitra teo amin'ny lohany. Marina fa efa nikasa hitify teny io polisy io ho hiatrany ireo mpiray-tanàna taminy ary tena notanterahany tokoa izany tamin'ity fandroana ity. Fa nitokona kosa ireo mpivarotra manamorona ny arabe akaiky ny maternité be fialan-tanana ho maly alahady. Nofefeny avy eo amin'ny commune ny lalan'ny mpandeha tongotra ka tsy afaka hivarotana ireo mpivarotra intsony manao antsova amin'ny tompona andraikitra izy ireo mba hijery ny manjo azy. Mitatitra ny vaovao feno aza Arianina sy Ansa Rakotonorainy. Tsy afaka nivarotra intsony ireo mpivarotra amoron-dalana eo Mahamasina nanomboka ny alarobia teo. Antony nofefena ny lalan'ny mpandeha tongotra toerana hivarotan'izy ireo hatramin'izay raha ny fanazavana. Fivelomana isan'andro ny an'ny vola azonay andro any hoaninay andro any ka raha tapenanao zao zany zay tsy avela hivarotra dia ho aza daholo ireo vahoaka madinika ireo. Faharoa manarakarak'izay ny mpianatra hiditra ny olona tsy manana vola andoavana ny droany resaka ny fianarana rehetra ny mombamomba ny kojakoja rehetra tsisy satria tsy avela mivarotra. Mitaky ny amererana azy ireo indray eo amin'ny toerana ireo mpivarotra voakasika izany. Tsy mbola nisy ny fifampiresahana teo amin'ny tompona andraikitra raha ny voalazan'ireo mpivarotra. Izy ireo izay tsy manaiky ny fanalana azy ireo eto amin'ny ity lalana eo Mahamasina ity. Niezaka nila fanazavana teny anivon'ny komina Antananarivo renivohitra izahay fa tsy mbola nisy afaka namaly hatreto. Ny maresaka resam-pirenena any Brezil. Niatrika fifidianana filoham-pirenena ny tany Brezil ny farany herinandro teo. Hatreto dia mitarika amin'ireo kandida mifaninana ny avy amin'ny antoko ankavanana izay nahazo ny 920 isanjato ny vaton'ny mpividy amin'ny 12 Octobre kosa ny fihodinana faharoa amin'izay fifidianana filoham-pirenena any Brezil izay. Isan'ireo kandida hiatrika ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena any Brezil i Jair Bolsonaro, kandida avy amin'ny antoko ankavanana izay nitarika tamin'ny isam-bato ka nahazo ny 920 isanjato ny vaton'ny mpifidy nandritra ny fihodinana voalohany. Na izany aza no kiany mafy ny olana teo amin'ny vata nandatsaham-bato. Falta aí 3 semanas para o segundo turno. Vamos junto ao TSE. Igadona afaka 3 herinandro ny fihodinana faharoa. Ndao isika hitaka vaolana ka hiaraka ho eny an'ilao fitsarana avo momba fifidianana. Raha nampiarina izao ny fandatsaham-bato elektronika ny ala fifidianana ihany dia fantatra naran'izay lahy no filon'ny República. No voto eletrônico já teríamos o nome do futuro presidente da República decidido no dia de hoje. Fa manantena ny fandreseny amin'ny fihodinana faharoa ihany koa ankilan'izay ny kandida Fernando Haddad izay nahazo 920 isanjato, izany hoe 20 isanjato ny elanelam-bato eo amin'ny roa tonta.
Nós queremos projeto amplo para o Brasil. Tiana hiatambatra ny demokrata eto Brésil, tiana hiatambatra ireo manana finiavana hitindro ny mahantra. De forma incansável, justiça social. Amin'ny 20 Oktobra ny fihodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny Brésil, hatreto mahaliana ny maro kokoa ny lahatenin'ny Bolsonaro izay manome lanja ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana. Fa 12 andro taorian'ny horohorontany niseho tany Indonezia dia tombanana 4 ireo maty ary 5 ireo mbola tsy hita popoka, ambaran'ny mpamonjy voina any an-toerana fa mbola hina hitombo izay taremarika izay. Indroatra ny sary fanazavana. Tafiakatra 4 amin'izao fotoana ireo olona maty ary 5 ireo tsy hita popoka noho ny horohorontany niseho tany Indonezia ny 17 Septambra teo. Taremarika izay mbola hiakatra aorian'ny fahazona ireo tatitra avy any amin'ny faritra hafa raha nambaran'ny mpamonjy voina any an-toerana. Hatreto misy 2 hetsy ireo traboina ao Palu, Petobu ary Balaru izay toerana anisan'ny lasibatra nandritra ny horohorontany, na rana onja mahery na tratratra any amin'ny 4 ka hatramin'ny 5 metatra. Sivily sy miaramila 2,4 alina no mirotsaka antsehatra amin'ny famahana ny olana toy ny fanamboarana ny lalana mba hahafahana mamaty sakafo ireo trabony. Mbola hitoetra amin'ny 12 Oktobra ny fikarohana ireo tsy hita nandritra izany loza voajanahary izany ary aorian'izay dia hirotsaka amin'ny fitadiavana ireo razana ny Croix-Rouge any an-toerana. Ireto kosa indray no miandrenao amin'ny tapany faharoa. Isongadina ao anatin'ny ID Sport androany ny lalao famaranana ny adina ny amboaran'ny Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra. Iompana amin'ny anaran-tanàna kosa ny fanontaniana petraka ao anatin'ny Oyanao. Lehilahy iray mahavita sary amin'ny alalan'ny masinina ekirira no entina amintsika ao anatin'ny hafakely. Mbola hiverina iaraka eto ihany isika fa andeha aloha anaraka dokam-barotra vitsivitsy.